Faly miarahaba anao tonga soa ato anatin'izao fiaraha-mivavaka izao indray an. Fotoana manokana izay hitrotroantsika am-bavaka ireo antom-bavaka izay angatahantsika androany an. Misy anabavintsika i Sarobidy izay mipetraka any Chine, mangataka vavaka manokana izy ho an'ny tokantranony. Dia azoko antoka fa efa mandre sahady ny hetahetam-ponao Andriamanitra ary efa dodona ihany koa handrotsaka ny valim-bavaka izay vonona ho anao. Ndao hiaraka hivavaka isika. Tomponay sy Andriamanitray, Ianao ilay Andriamanitra nanomorona ny tokantrano, Ianao ilay Andriamanitra nametraka ny fitiavana tao am-ponay, Ianao ilay Andriamanitra izay azonay antoka fa efa nitahy sy nitso-drano ny tokantranon'ny anabavy sarobidy. Ankehitriny, mangataka vavaka ho an'izany tokantrano izany izahay. Mamelà ny helokay, Tompo ô, mamelà ny helok'izy ireo, ary miangavy izahay ny mba hamelomanao isan'andro isan'andro ao am-pon'izy ireo ilay fitiavana izay napetrakao tao am-pon'izy ireo. Aoka Ianao no hitsinjo azy ireo, hanampy azy ireo, ary aoka Ianao no hitahy ny tokantranony. Aoka Ianao hampisy fiadanana ao anatin'izany tokantrano izany. Aoka Ianao hampisy fitoniana. Aoka Ianao no hitondra ny fahasoavanao ao anatin'izany tokantrano izany sy ny fanambinanao isan'andro isan'andro. Mba hahatsapa izy ireo fa manana Andriamanitra izay miara-monina, manana Andriamanitra miara-mitoetra amin'izy ireo, mampianatra, mampahery. Koa azonay antoka Tompo ô fa ny hetahetam-po ao anatin'izy ireo dia voarainao, henoinao ary inoanay fa hamaly izany araka ny habeny indrafonao Ianao. Dia mino ihany koa izahay fa ny tokantrano rehetra izay mandre anay ankehitriny dia mba hihaino ny vavaka izay asandratray mangina any am-ponay any ihany koa Ianao ka hitsinjo ireo rehetra izay miara-miombom-bavaka aminay Ianao amin'izao fotoana izao. Tononina sy irina ary angatahana amin'ny anaran'i Jesosy ny vavaka. Amen.